Firenena trany riavana nazontsika miona tozo miainy tenin'Andriamanitra izay miantso antsika hiverina hibebaka amin'Andriamanitra ka hiverinao aminy amin'ny zavatra rehetra. Ho aminareo ne ny fahasoavana sy famindram-po ary ny fiadanana avy amin'Andriamanitra ray sy Kristy Jesosy tompontsika. Amen. Sabotsy 10 martsa 2022 manjinantsika no hevitra hoe miantso amin'ny fibebahana ny tompo. Andeha riavana idera sakalazan'Andriamanitra isika. Ananatra anao a Jehova fa nanitona niakatra ianao ka tsy nataonao fifaliany fahavaloko aho. Jehova Andriamanitra, nitarana taminao aho dia nasitrana anay ianao. Jehova, efa napakatra ny fanahiko avy tany amin'ny fiainantsika ianao. Efa napody ny aiko ianao mba tsy ho isan'izay midina ny andavaka aho. Mankalazany Jehova olony masina ka miderany na ranomasina. Fandray ny mpimasy ihany ny fahatezerany nefa mandritry ny andro iainana kosa fakasitrahany. Amin'ny hariva dia misy tomanina tonga hivahiny lokala, fa noho ny maraina kosa dia misy fiompiana. Amen. Andeha hivavaka isika. Andriamanitra, Andriamanitra mpampafantatra ny fanjakanao ianao.
mankalaza sy midera me voninahitra ny arinomasina zay noho izany satria Andriamanitra tsy toy ianao. Tompo, mahatsiaro teny izay fampanotana, ko mandariko enatrehanao. Miaiky ny fahadisoanay, vonoa ny fahotanay, mamindrafo ho aminay, mamela ny irikay. Fanamaso no midira ty anatinay, manjaka ty anatinay amin'ny fianonan'ny teninao, mitondra famonjenanay ka anafisanay, miavaozanay amin'ny finoanao Jesosy Kristy, ka aizanay miverina ao aminao amin'ny fibebahana. Minaran'i Jesosy Kristy Tompo hamonjy anay, novanay izany mivavaka izany. Amen. Ny ofinainao antsika amin'ny teny ity ravana manala dia hitanao amin'ny filazantsara soratan'i Marika. Marika 4 ka ny 10 ka hatramin'ny 20. Mivaky toy izao minaran'i Jesosy. Ary atao mangingina izy dia nantany azy ny amin'ny fanohariny ireo nomba azy mba miromby fony lahy. Ary hoy izy taminy, ianareo no efa nomena ny zava-miafina ny amin'ny fanjakan'Andriamanitra, fa amin'ireny izay any ivelany kosa ny zavatra rehetra dia atao amin'ny fanoharana. Mba hijery mandrakariva ihany izy fa tsy hahita, ary mba handre mandrakariva ihany izy fa tsy hahafantatra, fa andao hibebaka izy ka velany elona. Ary hoy izy taminy, tsy azonareo va ilay fanoharana teo? Koa ataonareo ahoana na fantatra ny fanoharana rehetra? Ny mpamafy dia mamafy ny teny, ary reto ilay teo amoron-dalana dia izay hamafazana ny teny. Fa rehefa nandre izy dia avy niaraka tamin'izay Satana ka manaisotra ny teny izay nafafy tao aminy. Ary tahaka izany koa, ireo no ilay voafafy teny amin'ny tany marivo ambony vatolampy, dia izay nandre ny teny ka malaky mandray izany amin'ny hafalia, nefa tsy manapaka ao anatiny ireny, fa maharitra vetivety foana. Koa rehefa afaka izany ka tonga izay fahorinana fanenjena noho ny teny dia tafitoana miaraka amin'izay izy. Ary misy hafa koa izay voafafy teny amin'ny tsilo, dia ireo no ilay nandre ny teny, fa ny fiahina zao fiainana zao sy ny fitaky ny harena ary ny filana ny zavatra hafa miditra dia mangeja ny teny ka tsy mamoy izy. Ary reto n'ilay voafafy teny amin'ny tany tsara dia izay mandre ny teny ka mandray azy dia mamoy, sasany avy 30 eny, ny sasany avy 90 eny, ary ny sasany avy 100 eny. Amen. Ray masino, manamasinanay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala ho aminareo ny fiadanana. Mofinaina ho antsika anio ka andrinaitsika teo ny Marika 4:1-20 dia milaza ny amin'ny fanoharana ataon'i Jesosy ka nilazany ny fanazavana izany amin'ny mpianany, ny hevitra izany sy tokony ho fantatra. Ka ny fomba andovana ny fanjakan'Andriamanitra dia izao, ampahafantarina ny mpianatra. Hoy Jesosy amin'ny 11:20, ianareo no efa nomena ny zava-miafina ny amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Nanontany an'i Jesosy mangingina ny hevitra ny fanoharana momba ny vonafafy ny mpianatra. Namaly Jesosy ka nilaza fa namena tombo manokana ny mpianatra halala mba ahazon'ny mibebaka. Nasarotiny ny fahazonany hevitra ny filazantsara aminy fandrao mibebaka ny hafa. Ny kristiana mpianatra Jesosy dia mahazo tombony amin'ny fahafantarana ny voalazany soatra masina. Ka rehefa mandeha toriteny ianao, misy tokony hibebahana dia mibebah mba ahazony mandova ny fanjakan'Andriamanitra. Izany ry havana. Mety teny angamba ianao ny hoe fa maninona ny sasany ny amin'izay lazain'i Jesosy ny sao mibebaka? Laza ireo fariseo izy, ireo sadoseo nahaino sy mandray fampianarany koa mba azondreo mandiny teny. Fa tsy ho takana izany noho ny fanekenan'i Jesosy ka nilazan'i Jesosy izany. Fa ny fomba andovana ny fanjakan'Andriamanitra lazain'i Jesosy eto koa ry havana dia izao, ny fitombon'ny tenin'Andriamanitra ao anaty. Ny fitombon'ny tenin'Andriamanitra ao anaty. Dia hoy izy 20, ary eo no ilay voafafy teny amin'ny tany tsara, ny sasany avy 30 eny, sy ny sisa izay voalaza eo. Rehefa nandre ny tenin'Andriamanitra ny olona dia misy tsy mitombo ao anatin'ny olona. Izany hoe esorosantany, le von'ny fahoriana, na fanenjena, na fatafitoena, kejany harena sy ny filan-javatra. Amin'ny olona mandray ny teny, ka mitombo ao aminy izany, dia tsy manapataperana ny famonina. Mba handovanao ny fanjakan'Andriamanitra ary dia keo hitombo, tsy mitsahatra ao anatinao ny tenin'i Kristy. Aza vela isy na inona ngeja na anakana fitombon'ny tenin'i Kristy ao anatinao dia handova ny fanjakan'Andriamanitra ianao. Izany ry havana. Tenin'i Jesosy Kristy, ao toe betsaka ao aminao. Izany mambara tenin'Andriamanitra, ao toetra betsaka anao. Io no azontsika mifandray fankazo amin'Andriamanitra. Fa rehefa mahay fanerasera amintsika dia izao, an'ny fiadanana ary dia handova ny fanjakan'Andriamanitra. Izany ry havana. Saino izany, azonao miverina amin'Andriamanitra, hibebahana amin'Andriamanitra, ka azonao ny famonjena dia ny fandovana ny fiainana mandrakizay. Amen. Andeha hivavaka isika.
tompo sotra mofinaina nomenao anay izay milaza ny fanazavana ny fanoharina ataon'i Jesosy ho ampafantarina ny mpianatra sy fitombon'ny tenin'Andriamanitra ao anatinay. Mivavaka izay ho an'ny tompona anjara sy ny vahoakanao anatika fombivahana ara-pitso. Menao hery tanjaka fahasalamana amonjenan'izany mba hitombon'ny olombonjena izay mino anao. Tompo, manotenao anao izay ary manavao izany koa ka miaraka aminao amin'ny androm-piainana rehetra. Dia tahiny faharoan-tenanay ho anao amin'ny fiainana sy famonjena. Dia ny teninao Andriamanitra ka izay mitahiry izany aty anatinay. Hitombony izany indrindra koa. Tompo, tahiny firenenay, miasao ny nosonay. Ombao ireo manana andraikitra amin'ny fitsaboana ka hositranao ireo marary, ampirezinao ireo manamanjo, anohanao ireo mareo fikiola ihany koa, ary amonjenao ireo mahantra sahirina sy njovanao ireo ny ampigadrana, ireo traboana ihany koa. Tahiny ny asa sy ny fiazakazanay, ny fianarana, ny fikasana rehetra, hivavakay. Dia tao ny anaran'i Jesosy Kristy ilay mpanavitra anay, ilay fantsangana tamaty koa, ary nampandresanay amin'ny zavatra rehetra, mihoatra no mimpandresa aza, sady efa nampianatra anay nivavaka manao hoe: Ranay ho izay ny an-danitra, ao masina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaka ny an-danitra. Miheno izy anona sahaza ho anay, ary mamela ny erikay tahaka ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakapanahy, fa manafanay amin'ny ratsy. Fanao ny fanjakana sy ny hery, ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raisa finoana riavana nijodrana tolotra anao aminaran'i Jesosy Kristy mpamonjy antsika. Aza manana inona, faoka ny fihavana sy ny fona ambany fisaorana, no entinareo manambara fangatanareo amin'Andriamanitra amin'ny zavatra rehetra, ary ny fiadan'Andriamanitra sy mihoatra ny fahalalana rehetra hiaro ny fonareo sy ny hevitrareo ao amin'ny Kristy Jesosy. Amen. Ho an'Andriamanitra hery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.